Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Valo amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo no isan'ireo mpiadina voatsoratra anarana manerana ny nosy hiatrika ny fanadinana andehan'ny voalohany na preselection idirana eny amin'ny sekolim-pirenena mpanofana ompitsara sy mpirakitra ra UNMG. 50 amin'ireo no raisina ka ny 30 ao amin'ny lalam-piofana momba ny lalàna, ny 10 kosa lalam-piofana momba ny fitantanan-draharaha ary ny 10 ao amin'ny lalam-piofana momba ny ara-bola. Maripahaizana maitrizy na ny mifanaraka amin'izay no takiana mpiadina. Nampiasaina avokoa ireo paikady rehetra ahafahana mampangarahara ny fifaninanana na ny eo amin'ny lafin'ny fanomanana izany na ny eo amin'ny lafin'ny fitaovana, hoy ny talet jeneraly ny UNMG. Natao zany zay tratry ny sain'olombelona zay ny azo lazaina azy, satria voalohany indrindra ny jury zany dia tsy manao juge fa concepteur ivelany manao juge. Ireo sujet ireo zany a miferany 5,000 isaky ny concepteur, de iny a atao anaty CD de nasiana kôdy, de le kôdy iny le tompony malala azy, de avy eo atambatra le sujet rehetra de nanaovana tirage au sort, de iny indray ao anatin'ny CD de misy kôdy hafa koa, de iny zany a no midina de nasiana eran'ny faritra, fa amin'iny zany a no misy le kôdy. De to Antananarivo miainga ny kôdy rehefa vita ny zavatra atao eto. Ny famoahana kôdy zany a dia manatrika eo ny représentant, manatrika eo ny partenaire de bien koa zany a, de manatrika koa le président. Hiatrika ny dingana faharoa na ny admissibilité ireo rehetra mahazo isa 10 mihoatra afaka 10 andro.